Coucou tout le monde! Sujet-ntsika niany zegny somary miavaka hely amin'ny sujet fataontsika andavanandra satria fidifidiana zegny ny olo iarahana, fidifidiana ny olo atao vady, fidifidiana ny olo atao sipa, zegny zegny no raha andeha zavizaveko amintsika niany ty. Matetiky baka atsika zegny Koa miaraka amin'olo, asa hoe olo misolosolo olo iarahagna regny de hoe ah tandremo eh tsao azon'ny aretigny, tandremo eh tsao azon'ny sida, lehilahy zegny misolosolo viavy ah anao ty ho azon'ny aretigny eh, solopiso sy ny sisa, karaha zegny koa viavy ah anao ty misolosolo lehilahy eh hiafaranao aty donc ho azon'ny aretigny eh, sy raha karaha zegny fo ny tegna atahorantsika hoe mavozo zegny tsao ho azon'ny areti-mifindra sy ny sisa. Nefa ny misy raha tegna important zegny andeha azavaiko aminareo eto niany ty. Izy io zegny resaka fiarahagna amin'olo io. Le fiarahagna volagniko eto zegny ny olo agnanaovanao rapport sexuel na koa hoe anaovanao firaisagna ara-nofo. Tegna hoe important zegny ny fifidianagna olo agnanaovagna zo. Tsy zay olo zegny tokony izaragna vatagna io fa satria vatagnantsika io agnisa raha tegna masigny. Ho antsika viavy, maro be viavy sasany hoe ah za hiaraka am lehilahy igny ahaniko fo vôlanazy, hoe andriako fo izy satria zegny manambôla izy tsy tiako aby fa hoe tiako ho azy vôlanazy de andriako fo izy, tegna tandrema. Karaha zegny koa ndraikindraiky viavy hoe ah zo boka beau gosse na hoe fafinaretagna fo andriako fo izy, donc zegny tsisy antony am viavy sasany le mizara hegninazy amin'olo, misolosolo lehilahy sy ny sisa tegna hoe tsisy dikany aminazy zegny e. Nefa zo tegna misy effet maventy be zegny am fiaignanao ray manontolo. Mety mbala tsy tsapanao izy io ty fa kosa mibaby aminao fo le raha. Izy io zegny chaque fois olo izaranao vatagnanao, agnanaovanao firaisagna ara-nofo, misy energie nazy mifindra aminao de misy energie nao koa mifindra aminazy. Na tianao na tsy tianao defa zay zegny le zava-misy. Misy energie n'olo igny. Ary zo ndraikindraiky zegny ho antsika amin'ny fiainagna aty antsika olombelogno samy amin'ny energie indesiny. Ndraikindraiky zegny olo andrianao io energie nazy negatif. Tsy hainao ndraikindraiky zo olo tsy olo mivavaka, ndraikindraiky zegny olo misy esprit ndraha hafahafa mipetraka aminazy, na ndraikindraiky zegny izy olo Tsy haiko fagnazavagna izy fa olo tsy tsy managna esprit positif zegny izy afiaigna, mifindra aminao koa igny, anao koa fa mandry aminazy, magnano rapport sexuel aminazy de ifindrany energie negatif nazy igny koa anao, ifindrany energie ratsinazy igny koa anao, de tafagnontany tegna aminjay hoe ah nagnino fiaignako ty mitsilopilopy, nagnino za ty lera ataoko tsisy tafaboaka, nagnino za ty. Nefa possible baka amin'ny anao miovaova olo iarahagna de le energie negatif n'olo regny mifindra aminao mahatonga anao tsisy chance am fiaignana, mahatonga anao bloqué fo fitadiavagna anao jiaby jiaby, tegna hoe mi contre volagniko zegny, karaha zegny koa anareo lehilahy, anareo lehilahy sasany zegny hoe ah karaha défi mitsy hoe ah za nandry am tsy haiko viavy ry, ah nazoko ry hoe ry, nazoko ry hoe ry. Karaha défi mitsy zegny e, gestiavagna mitsy hoe manafo hoe ah za baka nandry am tsy haiko viavy ry hoe, nefa tadidia voalohany zegny eo koa zegny hoe resaka karma, ndraikindraiky zegny anareo io tsy vognona hiaraka amin'olo igny jusqu'à ela, tsy vognona hagnano sérieux fa anareo zegny iariarahanareo fo tsy haiko viavy igny alahelonazy, tomagny izy, izy ialanareo igny alahelonazy igny zegny mipaka am fiaignanareo. Efa mitsipozipozy edy avenir anareo e! Mety mbala tsy zo nareo lehilahy mahita zegny fa kosa alahelo ny viavy zay ataonareo tsinontsinona hoe tianareo ho azy fo nefa tsy anagnanareo objectif lavitra hoe tsy eritreritra angala vady tsy eritreritra agnaraha serieux aminany anao mibaby aminao igny amaray magnaraka zegny koa ny energie Ny viavy iariarahanao isolosoloanao isaka lera io tsy hainao. Ndraikindraiky zegny viavy volaniko managna energie negatif izy. Tsy voatery hoe raha tsara fo, tsy voatery, olo volaniko samy amin'ny energie ndesiny. Viavy jiaby andrianao io, energie baka amindreo io mifindra aminao koa. Donc zegny gaga koa anao lehilahy avy eo ah za ty tsy mety misy chance fiaignananakahy. Ndraikindraiky zegny bloqué raha jiaby atao, tsy mety mahita asa za, tsy mety, energie n'olo jiaby andrianao io mipetaka amin'ny fiaignananao tompoko ô. Karaha zegny volaniko viavy, lehilahy jiaby andrianao io, agnanaovanao rapport sexuel, agnanaovanao firaisagna ara-nofo io dia misy part-ny energie baka aminazy mifindra aminao. Donc zegny fidifidiana ny olo amezagna vatagna, fidifidiana ny olo agnanaovagna firaisagna ara-nofo, Vatagna-ntsika io volaniko masigny, na lehilahy zegny na viavy, vatagna mitsy misy masigny zegny zo, donc zegny mila tegna mitandrigny atsika amin'olo izarizaragna hegny io, ny olo agnanaovagna rapport sexuel, ny olo agnanaovagna firaisagna ara-nofo, fa tegna mitondra blocage amy fiaignagna io fisolosoloagna olo iarahagna io. I-imaginenareo izy koa olo zegny. Na lehilahy zegny, izy koa lehilahy matoky tsara bekiny, mba mahay tsara misafidy hoe ah viavy araiky ty iarahako e, de fidinao tsara le olo, misy rizika anao fiaignananao, tegna misy chance, le raha atao mandeha. Fa izy koa anao zegny zatra misolosolo olo, le hoe lehilahy tegna hoe mampirafy be regny, io tsisy raha manjary fiaignananany, tsisy raha manjary fiaignana. Karaha zegny koa viavy, anao zegny viavy koa mahay magnaja tegna anao, viavy anao zegny hainao hoe hasigny vatagnanao, tsy kila olo andeha partagenao haigninao, tsy kila olo zegny izaranao vatagnanao, anao zala misy chance amy fiaignana e, tegna hoe mandeha raha jiaby atao, misy rizika anao, anao zegny vadiagna io azonao après, satria hitan'olo hoe ah viavy igny magnaja tegna, io koa zegny chance midriky ho azy, anao zegny izy koa olo fidèle, izy koa olo magnaja tegna, na lehilahy zegny na viavy, automatique zegny anao lasa lavitra amy fiaignananao. Donc zegny tandrema, tegna tandrema, ho anao zay zatra magnano zay comportement misolosolo olo iarahana zay, manomboky niany ty, regninao videoko ty, izy io volaniko énergie-n'olo jiaby andrianao io mibaby aminao e, mifindra aminao, karaha zegny koa énergie-nao, asa hoe énergie-nao igny anao zegny olo manana rizika amy fiaignana, donc zegny anao mipartage ino ma ty énergie-nao, énergie-nao amin'olo igny. Ndraikindraiky misy olo sasany hitany zegny hoe anao olo misy rizika, hitany zegny hoe anao olo hitanao misy lumière zegny anao olo manana chance amy fiaignananao, izy tsy olo voagnana sérieux aminao fa tiany zegny énergie-nao igny andeha alainy, ko tiany anao magnano sary hoe taony tiany anao nefa zegny izy tia hoandry aminao karaha igny énergie-nao igny losony. Raha karakaraha zegny zegny e, donc zegny mitandrema, manomboky niany ty tegna hoe mitandrema amy resaka firaisana ara-nofo le misolosolo olo iarahana io fa miteraka blocage amy fiaignana zo amin'ny avenir-anao iray manontolo mihitsy mise basé amy raha volagniko zegny. Donc zegny zegny message hely tiako ampitegna niany ty, tandrema e, vatagnantsika io masigna e, tsy le olo zegny tokony partagena zo e, fa mifidiana olo hitanao hoe tegna mendriky, igny no iarahana, igny no atao vady, igny no izaranao aigninao, agnanaovanao firaisana ara-nofo sy ny sisa, fa tsy kila olo, tsy hoe par intérêt, tsy hoe beau gosse zegny, na hoe plaisir ny vatagnanakahy fo za zegny tiako tia hiaraka amin'olo ry de igny anao mizara mizara haigninao amin'olo, tegna tandremo. Zegny message-tsika niany ty e.